Salama daholo e! Tsika sy miandry fa tonga dia fa de toute façon mandeha foana rehefa avy eo a. Indray mandeha tsy vidéo tsy asiako ohatran'ny isan'andro hoe asiana note kely tsy maintsy tenenina, misy zavatra tsy maintsy amboarina kely a, ty tsy adino ny tsipika kely note be sy namany fa aleo aho tonga dia andeha am'ze ao anatin'ny saina sy izay ao anatin'ny fo no avoaka. Indray mandeha atao ohatran'izay zany e a. Fa dia salama daholo tsika vahoaka amin'ny Facebook moa fiantsoako anareo eto a. Mais après tsika manana devoir be mihitsy tsika hoe hampita ny resaka izay atao eto a sy hizara any amin'ny hafa. Na dia efa misy ary ekipa hoe sur terrain mampita ny resakitsika eto a sy manamafy izay zavatra cause ataontsika eto a, dia tsika amin'ny Facebook manana devoir foana tsy maintsy mizara. Zay. Ka alohan'ny hiresahako ny hoe resaka valim-pifidianana moa zany no tena resaka mafotaka be amin'izao fotoana izao an, dia hiverina kely aloha amin'ilay tany Ambohijatovo, ny ataon'i Rajoelina ilay hoe krismasin'ny fitia, ny an'i Simialy an, sy ny tany amin'ny rova tary amin'ny Colisée. Le izy zany tena le fahasahian'i adala mihitsy ny manao an'le nanao an'le jiro a, nefa fantany tsara fa io no tena mampikoroso ny vahoaka malagasy, le jiro sy rano io. Aza adino fa 500 ariary, 500 ariary ny fidirana ao amin'ny Ambohijatovo a. Za tsy hiditra am'zay hoe mahafinaritra amin'ny maso a sy zay hoe kilalao sy ny namany. Ary tsy mahaliana ahy mihitsy ilay zavatra izay atao ao fa zao mba nijery an'ilay direct fotsiny aho omaly a. Nijery ny direct hoe za zany nieritreritra hoe mba hoe hisy ray io zavatra io satria tena le atao Ambohijatovo hoe misy zavatra ataon'ny mpanohatra ao a. Za tsy miteny hoe ataon'ny antoko mpanohatra fa hoe mba misy hoe sena sao dia mba misy mba tête brûlée tête brûlée ireny dia tonga dia mba manao zavatra satria aminay efa zatra aloha ireny ny occasion ireny raha te hihinana ireny raha te hampihinana an'ilay rony ireny ny occasion ireny na tsy hoe tsy hikasika an'iza n'iza ary tsy mikitika an'iza n'iza ary fa satria misy hoe misy ankizy ao a, misy ray aman-dreny be ao fa mi-crée panique fotsiny. Amin'ireny a, ry zareo efa matahotra, mi-crée panique fotsiny amin'ireny a, dia efa zay dia efa mitombina amin'izay ny départ hoe tairo ary, satria tonga zavatra roa, amin-dry zareo a, tonga dia hoe ialao fa elatra, amintsika mpanohatra izay ny départ, foana hatreo amin'izay ilay hoe tahotra. Fa mba mipoitra amizay le fahasahiana. Reny am colisée omaly hariva reny, reny, reny no occasion, tsisy occasion ohatran'ireny fa rehefa rehefa tsy haninona tsy haninona koa moa de ohatran'ireny ohatr'izao ny fandehany. Reny no occasion reny. Azonareo ny tiako tenenina. Teneniko aminareo fa tena zava-dehibe amin-dry zareo mihitsy ny nanao an'ireny fanokafana teny Ambohijatovo ireny an, sy teny am colisée ireny. Reo zavatra efa latsaka latsaka zay tsy ho latsaka ny anreo fa manao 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 be loha fotsiny. Amin zareo tena zava dehibe reny fanokafana reny. Maximum ny sécurité amreny. Nefa rehefa mijery ny rapport nalefa am bandy kely avy any aa mbola maivana be, mbola azo tsotsofina mihitsy, mbola azo tsofina mihitsy reny. Azo tsofina tsara mihitsy. Amzao ry zareo a. Ao anatin'ny saina zao hoe rehefa tsy sahy tamin'ireny tsika dia hitany hoe tena tsy ho sahy mihitsy ary tsapany izay. Ao anatin'ny haizina ohatran'ireny. Rehefa tsy maninona avelao izy a, avelao izy handrevy ao, avelao izy handrevy hoe tsy hikasika azy. Tsy maninona izany. Fa ny situation an-dry zareo amin'izao fotoana izao ao, ao dia mandrevy mivoraka izy aloha. Zay, mandrevy mivoraka. Zay no tonga amle ao amin'ny valim-pifidianana amizay a. Ilay atao ao Antananarivo moa zany resahantsika ben'ny tanàna Antananarivo. Ny résultat, ny provisoire le nivoaka iny moa zany, iny navoakan'ny ceni iny. Hoe mandresy iza tsisy saina iny i antsika ny tanàna, i Harilala. Hoe mandresy iny a. Kinanjo moa zany omaly, tsy afakomaly iny a, nisy résultat nipotsaka tampoka avy any. Izay natao hoe ino ny marina amintsika. Zay zany a, le fivoahana zany, tsy hay hoe ahoana hoe iza no namoaka an'ilay izy a, hoe olona nivadika ve sa olona nilatsahan'ny fanahy masina tao ve sa. Nisy zara vilana rehetra dia nanondrana ny sasany. Après amizay amizany zao de hoe hafa ndray zany version zao zao hoe nisy ni pirater ny site web an'ny ceni. Za aloha tsy de mahay informatique loatra fa zao hatramin'ny nahafantarako ny jembahy kely kosa aloha zao aho zao mahafantatra hoe vao nahare hoe azo piratena ny site web. Ary amin'ny fanjakana en plus an. Fa tena io hoe ry ceni eo ry bandy eo amin'ny ceni reto a. Ny mur mur na Facebook ny azo piratena fa raha site web zany mbola henjana be zany a. Ny CIA ary mety fanina amin'izany. Zao lisany ao amin'ny ceni zao a tena tratry ny eo amin'ny tratry amin'ny tenda kely lisany lisany. Eo zao de hoe de eo zao de andeha hisambotra olona indray. Hoe tsy izay tsy maintsy ho atao, io efa hitako mihitsy ilay vaovao, efa tazako eo hoe nisambotra olona ry zalahy. Tsy maintsy hisambotra olona izy, normal be. Hoe iny indray fa tratra indray hono izany ny olona mi-pirater an'ilay site web an'ny ceni e. Dia eo anatrehan'izay rehetra rehetra izay an, isika mpanohatra, za ao anatiny an, inona ny zavatra misy? Dia mihorakoraka sy mitabataba ohatran'izao ataoko izao ao anatina Facebook dia ao anatin'ny WhatsApp. Dia man dia mitady preuve, mitady amin'ny marina araka ny filazantsika azy, dia andeha hitory, fitoriana aloha sira fa hisy, zay no ataontsika. Et voilà! Dia miverina indray le le fanontaniana hoe aiza le action? Mety manontany tena nareo hoe dia inona ny atao nefany? Ohatr'izay rehefa amiko, amiko a, vao mivoaka ireny, Dia mihetsika daholo ireny le mpihorakoraka sy le mpandindihy tamin'ny propagande ireny ao aorianan'ny kandida. Aiza daholo ireny olona ireny? Indrindra ireo le censé hoe le censé hoe mpitarika na staff. Izay no tena eo ny ilana ny sioka tokana, eo zavatra ohatran'ireny. Za raha nisy an'iny. Tonga dia mamoaka ny olona isaky ny fokontany, isaky ny quartier, ohatra anaovana propagande iny. Miaraka amin'ny taratasy fotsy fotsiny, fa taratasy fotsy fotsiny vomina eny an-tanana amin'izay. Dia mihika fotsiny hoe mivoaka ny marina ry vahoaka, nivoaka ny marina fa mivoaha daholo, mivoaka ny marina na dia tsy misoratra ao amin'ilay papier fotsy ara le fehivalin'ny fifidianana mivoaka iny. Tonga dia mihorakoraka miaraka amin'ny vilany, miaraka amin'ny vilia. Antsoy daholo ireny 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 le mpitendry amponga sy mpitsoka mozika tamin'ny propagande ireny. Tonga dia vonoina avy hatrany hoe mivoaka amin'ny marina fa mivoaha daholo, mivoaka amin'ny marina. Direction any amin'ny ceni. Tsisy n'inona ataon'ny ceni atao intsony eo. Mba avoakany io. Fa tsy hitaraina ohatran'izao fotsiny dia hitaraina dia hametraka fitoriana izay patati patata zavatra hatramin'ny 15 taona niainana ny teo amin'ny atrehan-dRajoelina tsy mbola nisy mpanohitra na resin-dRajoelina tamin'ny alalan'ny taratasy. Potipotehana fotsiny. Lalàna ara dinganin'i lery. Article 42 dinganin'i lery. Fa reny ny occasion reny tonga dia sika tokana fotsiny indray dia mivoaka daholo. Mivoaka amin'ny fahamarinana tonga dia any amin'ny ceni. Tenenina fotsiny ny olona midrimina taratasy fotsifotsy eny amin'ny tanana dia atsangana dia mihorakoraka dia lasa. Fidinana an-dalambe instantané zany. Inona fotsiny anaovana hoe samia mivonona, samia miady, samia miandry tamin'ireny propagande ireny. Là c'était l'occasion. Fa tsy atao vava fotsiny hoe eh, tsika tsy hanaiky eh, isika hijoro hoe wa wa wa. Ny aza matahotra fotsiny, aza matahotra, aza matahotra zao. Ny aza matahotra zany moa efa record. Na amin'ny baiboly ara mba resy. Zany moa aza matahotra zao anatin'ny baiboly 300 fois zany miverimberina anatin'ny baiboly. Ho an'ny kristianina. Sao dia parenthèse aloha sao dia misy miteny indray mivavaka be Marco. Oui, vitsy ny mahafantatra fa nandinika an'io baiboly io aho. Ny mpanao politika nandray a dia efa nidofotra amin'izay stratégie-ny ao izy. Tsy tafavoaka. Zay mihitsy moa zany tsika malagasy vao tsy tafavoaka dia tonga dia akinina amin'Andriamanitra. Andriamanitra raha iny mahafantatra ny lasa izy, fantany koa ny présent ary fantany ny ho avy. Io ty very ty ara raha hianjera io fatiny, fatiny Andriamanitra mahafantatra mila izy hianjera io very io fa za tsy mahafantatra. Fa tsy hoe akinina akinina ary zay ary natao mihitsy. Napetraky ny Andriamanitra amin'ny rehetra resahantsika io na efa napetraka mihitsy fa zay tsy manampy ny tenany tsy ampiany. Zay tsy tohizako fa anjara lasa lavitra isika lasa any amin'ny katesisma sa lasa any amin'ny inona? Azafady. Ka zay araka izay teniko zay. Raha sakoroka na gidra amin'ny resaka hala-bato hafa ny danse. Raha ohatra moa ka mipaka any amin'ny fanonganan'izy mianakavy izy rehetra io a, tsy maninona, vao mainka tant mieux. Fa ny ahy, ny ahy aloha ny fanalana an'i Rajoelina sy ny 40 voleurs, tsy promesse ny ahy fa ny ahy hanaovako serment. Pacte carré fotsiny, carré miaraka amiko. Tsy misy kibilabila. Fa eto indrindra tsika ry Malagasy, eo indrindra tsika. Indrindra indrindra fa ho anareo ao Madagasikara. Azafady fa tena somary vonoiko kely. Za zany a, na izahay aty ivelany matoa zay miady mafy mitolona, ohatry ny filazanareo azy, dia ho antsika rehetra, zay sûr aloha. Fa indrindra indrindra ho anareo mijaly dia mi-subir an'ireo bandy ireo. Fa zay aty koa grave koa ny mahazo anay koa, zay koa marary. Tsy mitovy, nay marary ny fonay. Ary miteraka aretina ho an'ny tsirairay ilay izy. Lava loatra. Tsy resaka hoe tsy ny mahitsy hoe tsy mahita mahita anareo tsy misy jiro, tsy misy rano, tsy misy sakafo. Iny efa eo. Fa ny mankarary an, na ny mieritreritra anareo fotsiny ary, na mieritreritra fotsiny ary hoe tsy miteny, isaky ny miteny ka misy resaka hoe ny fahorian'ny Malagasy dia efa mankarary anay aty. Fa nareo koa ohatrany tsy tonga saina. Na mihevitra zay aty an, manome fanampiana zay aty an, misy tonga any am-toerana mihitsy ny anay an, fa inona ny zavatra mitranga? Le mpanao politika misakana. Ianao manantena tena fa mihetsika le vahoaka satria ampijaliana loatra, azon'ny tsindry hazo lena. Fa ie ie. Mihemotra. Dia lasa ohatran'ny vato tsy mahateny tsy mahavona, lasa ohatran'ny vatolampy be fotsiny. Ny fampanantenana ataon'ny mpitarika amin'izany tsy fantatra hoe ahoana. Zéro. Fa io io raha mbola hoe resaka mpitarika aloha, aza manantena mpitarika izany. Aza manampy-tena mpitarika intsony. Fa io force, force antsika vahoaka io. Force mitambatra io zay vao mandeha. Zay ihany ny solution ary révolution zay ihany. Ny firotsahan'ny rehetra no mampandeha an'io. Andrasana foana izy pitik'afo hipitipitika. Tsisy pitik'afo, tsisy takitana, tsisy pitik'afo mipitika amizao. Avy aty amintsika ihany ny pitik'afo, avy aty amintsika vahoaka. Aza mantena pitik'afo any amin'ny mpanao politika. Olona bandy mi-deal daholo izy mianakavy. Ka aoka tsika hifoha ry vahoaka, aoka tsika hifoha fa ho tavela eo. Fa raha ohatra tsika hoe ka hoe raha ohatra tsika hoe tena hanaiky, hanaiky hoe tena hiviraviraina ery mandritry ny 15 taona indray a, tsy le like tena sérieux aleo hidaboka. Lany fotoana, lany andro. Io tsy misy hihaona 200 ans ange eto e, tsisy. Ka zay ny ahy aloha, zay ny ahy hoa, rehefa reraka amiko dia zay, zay ilay izy ry zareo, fitaovy carrière. Ravantsika io. Efa carré anao dia manatona, dia ndao. Fa raha ohatra tonga hijerijery fotsiny sy andeha andeha hanara-baovao a, dia mipetraha mikisana. Ny ahy respecteko, respecteko ny bandy kely miaraka amiko ao a, ny ekipako rehetra respecteko hoe alao aloha ndao fety Marco, alao andeha fety aloha. Zay ho any ambanivohitra i dada sy neny zao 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 zao, ok ary. Fa miteny ihany aho nefa. Ry zalahy retsy a, tsy miandry fety zany. Io lasa io zao, io zao a, vao avy nisambotra ry lerony. Io araky ny teniko hoe tsy maintsy hisambotra izy. Io samborina io zao i Andriamihoatra, Randriamihoatra. Ary izy tsy hijanona amin'ny olona iray no samborina eo akory. Io ny exemple zao, raha ohatra zao tao amin'ny clan Ravalomanana niaraka tamin'ny Tsojo ity bandy nisamborina ity a, Taiza daholo ireo olona ireny mihazakazaka tao aoriana tao ireny? Aiza? Teny ilay mpikarakara ireny mpikarakara rehetra ireny. Aiza daholo ilay mibandy tao aorianan'ny liona ireny? Rehefa izay ny ilazana azy. Tsisy tsisy n'inona, tsisy n'inona fa dia eo dia samy miandry, miandry vaovao fotsiny. Ary teneniko aloha dia mbola fa dia mbola ato anatin'ny lohako dia izao fa nareo candidat reo mitambara, atambaro ny PV an'lisany ary dia ataovy izay tokony atao. Miteny ihany aho na dia fantatro fa tsy miray loha ary lisany. Fa isika vahoaka no mila mitambatra. Aza mieritreritra zavatra tsy misy. Tsisy afa-tsy ny révolution io, zay ihany ny solution an'io. Ary ho an'lisany le reto le bava le amin'ny be vava amin'ny foza reto a. Eh lisany mitabadala mitongava aty. Inona ny tsy angatahan'lisany be amin'i Rajoelina? Za Rajoelina ange manam-bola lty e. Mangataha lisany be dia mandraisa avy eo dia mitongava aty. Betsaka izay ny influenceur aty, betsaka izay aty. Omeko conseil sy atombohy amin'i Marco dia ho hitan'isa ny vokany. Fa tsy eo lisa manoratra eo, tena olona tsisy ilana azy daholo. Zay rangaha vao tonga miakatra fa dia zao mirary soa rehetra rehetra ho an'ny Krismasy sambatra amin'izay amin'izay misy abory moa zany fa atao ahoana. Dia courage daholo ho an'izay rehetra mbola hoe mazamazana ny fiainana. Fa tsy kivy tsika ary tsika tsy mifezaka. Voilà. Dia un jour viendra fa ho hitantsika eo ny fandehany io. Ok, salut daholo ary a, merci.